Tao anatin'ny ny famoana ny vokam-pifidianana raikitry ny filoham-pirenena fidinina faharoa izay dia manana ny ambarany ihany koa ny filohan'ny senita Beatrice Atala. Ny fanahio-kevitra voalohany angamba ny avy aminay aty amin'ny senita dia ny hoe miarahaba ny Madagasikara ary miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra na totosa soma tsara ilay fifidianana izay nikarakaraintsika tao anatin'ny fotoana sarotra ary fifidianana namoahana ny Madagasikara, amoahana ny Madagasikara ao anatin'ny krizy ary tampilaminana nanaovantsika an'izany fifidianana izany. Miarahaba indrindra ihany koa n'ilay filoham-pirenena izay lany androany ka dia omen'Andriamanitra fahasoavana sy fahasalamana ny izy ka hitondra eo an-tsorona ibaby ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy rehetra ato anatiny ato mba hahatonga antsika rehetra hiarahonina miaraka ampitiavana ary ampilaminana ato anatin'ilay Madagasikara malala antsika ity.